Taorin'ny dingana fanatsarana teo anivon'ny commune ambanivohitra Andoranfotsy, isan'izany ny fanadiovana ny tanàna sy ny fandrindrana ny fifamovozana ary ny fandaminana ny tsena. Ilaina ny mahafamparetana izany hoy ny bentanana Ranison Yasina, ka tamin'izany indrindra no nametrahana tamin'ny fomba ofisialy polisy kominaly 70 menata hiazonana ireo fandaminana rehetra vita. Manaraka ny fenitra rehetra ilaina amin'ny asany ny nametrahana azy ireo ary nandalo sivana sy fifanana maro raha ny fanazavana. 70 menata izy ireo tany am-boalohany saingy ireto navoaka ireto no nahafeno ny fepetra rehetra. Dia rehefa nandalo ny dingana administratifa rehetrarehetra nahazo ny deliberation nanaovana aretia dia nanao recrutement izahay, ary tsara mariana aty fa tsy ny commune nanao ny recrutement fa naka olona matianina amin'izany mihitsy izahay. Dia avy eo moa zany a nalefa tany amin'ny fimpindray zareo nanao sady formation no test psychologique, test fizika, dia tany keo dia mbola misy fanitsanana ihany keo. Dia ny farany zany a dia 6 no tafajanona, raha 30 no tokony ho polisy kominal tapaka atao amin'ny deliberation eto anivon'ny commune Andoranfotsy, dia 70 no izay sivana tena mahery vaika sy matianina nataon'ireo polisy pirenenareo. Dia 70 ireo nefa alohany tena nametrahana azy ofisiela ndraiky io dia mbola nanao formation sy tafatafa niaraka tamin'ny gendarmerie pirenena eto anivon'ny commune Andoranfotsy sy ny commissariat central Tanjombato. Ny antony a mila fandrindrana matipaika tsy maintsy atao, satria ny tanjona tsy anakorotana fa andamina fiarahamonina no ataon'ireo polisy kominal ireo, ary resaka filaminana mbola ao koa ny polisy nasionala sy ny gendarmerie, dia tsy maintsy atao mirindra ny asan'ireo anankitelo ireo.